Ny filoham-pirenena no isafidy na hanendry izay mpikambana ny gouvernemanta vaovao izay atrika eo. Isa daholo manko izany membre ny gouvernemanta vaovao zay. Mpikambana ny gouvernemanta vaovao izay atrika eo. Isa daholo manko izany membre ny gouvernemanta vaovao zay. Nefa kosa raha jerena zohina ny tantara, moa ve hanontaniana apetraka eto, moa ve mbola hijanona eo Ntsay Christian izay Premier Ministre teo aloha, moa ve mbola hijanona ihany koa ireo ministra sasatrasany izay tokony ho eo amin'ny fitondrana indray raha araka ny fijerena. Raha jerena nefa ny fomba fiasan'ny ireo ministra na Premier Ministre zay dia ohatrany tsy misy fiovana ny firenena, ary ny zavatra ho hitantsika saritsary no hitantsika eo ihany koa de mety zareo ministra reo ihany na ry Ntsay Christian reo ihany na membre du gouvernement teo aloha reo ihany no ho eo. Zany hoe havadibadika ireo ihany, na ohatrany hoe hiran'ny Rimka sy César hoe navadibadika ihany fa mbola eo ihany no eo. Tahaka izay ihany koa ny hiran'ny Tasimena hoe ny ohatrany hoe laklosiny mon père ny teo ihany ny teo, na hoe avadibadika na hoe afindra toerana ohatrohatr'izany angamba mety no sarinsariny io membre ny gouvernemanta vaovao izay iseho io. Isan-tany ihany koa nefa mety ataontsika hoe hisy olona vaovao izay tsy ampoipoizina antsika izay hisy mety ministra vaovao, nefa kosa ny hameno za tsika mety ahitan'izany fa mety hisy ireo niarany tsy hoe niarany tolona tamin'ny teteza mita nanongam-panjakana niaraka amin'ny Andrajoelina fa zay nanao tous les moyens izay nahalany ny filoham-pirenena Andrajoelina tamin'ity taona 2023 ity, ny fifidianana teo iny. Ka noho izany de mety hisan'izany ao anatin'izany ireo mpanao politika na ataontsika hoe nisy manko natao hoe opara, zany hoe dinosaure politika na ireo mpanao politika sasatsasany izay nandeha nandany ny filoham-pirenena Andrajoelina. Eo ihany koa ireo TGV mety hisy ihany koa ny gouvernemanta, nefa raha ny hitantsika i Andrajoelina tamin'ny taona 2018-2019 na fanendrena ny gouvernemanta izay niova ataontsika hoe ny telo na ny efatra ngamba ny gouvernemanta tamin'izany, satria raha tsikatra raha mahatadiditsika dia nataony filoham-pirenena Andrajoelina na ataontsika hoe ireo izay ambadibadika anazy na conseil anazy na iza membre amin'ny gouvernemanta tariny Ntsay Christian tamin'izany fotoana izany, ka hoe ny maro manko tamin'izany ireo ataontsika hoe technician, nisy technician nataon'ny gouvernemanta tamin'izany dia nanohitra avy hatrany ireto TGV fa hoe zareo no nandany na hoe zareo no nitolona, toy izay ny faneho-kevitra nataon'ny Naivo Raholdina tamin'izany fotoana izany fa hoe ary ireo solombavambahoaka aza tena tsy nitia ny gouvernemanta tamin'izany fotoana izany, ka nanomboka teo dia tsy tia ireo solombavambahoaka na ankoatran'ny solombavambahoaka aza de ireo mpikatroka, ireo antoko TGV na ireo antoko politika mapara na sy ny tariny dia tsy tia ny gouvernemanta tamin'izany fotoana izany. Amin'izao fotoana izao ty dia mety ohatran'izany ihany koa no fandehany ity Andrajoelina io, filoham-pirenena Andrajoelina dia na dia nitolona ohatrany ahoana azy ianao dia mety hisy kinamanamana ary mety hisy olo-patapatatra ary mety hisy ihany koa zavatra nitenentsika teo izay tiany patrony, izay tiany patron izay mamatsy vola na izay manome vola izay namany no anisany ho ataontsika hoe ho membre na ho membre ny gouvernemanta. Ity misy vidéo izay nataony Naivo Raholdina fa hoe ny angatainay fotsiny na hoe mba irariny zareo de mba ho mpikambana ny TGV na izay olona tsy mivadibadika na izay olona tena hanatanteraka ny vina na hoe hanatanteraka ny asa filoham-pirenena Andrajoelina no takiny zareo ho na hoe faniriany zareo ho ministra eo amin'ny fitondrana amin'ity fitondrana ny gouvernemanta vaovao. Tsy tokony ho jerevana fiaviana ny fanendrena mpikamana mandrafitra ny gouvernemanta
ary tsy tokony asiana resaka fifandanjana isaparitra ihany koa hony nambarany Naivo Raholdinina filoha-hevitry ny antenimieram-pirenena avy eto Antananarivo. Raha ihany ny malagasy hoy izy karaha tiana ny ampandroso any Madagasikara dia olona azo atokisana tsy mivadibadika ary mahavita sy afaka manatanteraka ny vinan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no tokony hotendrena minisitra ho mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta raha ny fanazavany hatrany. Za tsy mikefitra intsony amin'ity le resaka hoe équilibre régional ity satria zao misy teny andrianam-pomerina hoe ny ranomasina ny valapariha kozy ilazany zany fa iray ihany malagasy rehetra ary malagasy rehetra zao dia efa mifampivady avokoa ny tikan'izay raha vao miresaka etotsika mbola resaka foko resaka foko 7 misy efa miteny roapolo misy indray ny tena 9 dia tsy androso Madagasikara fa lasa miditra am'le afangaron'olona foana moa hoe rasiste sy ny tribaliste ny rasiste tompo dia gasy vazaha raha samihafa fa tsika samy malagasy dia tribu avy amin'ny hoe foko no fanavakavaka. Za raha notaninareo rehetrarehetra hoe inona ny fepetra takina amin'olona zay hiara asa filohandra Rajoelina dia ny anahako ho ihany akoatra tsy hevitra manokana ny olona tsy mivadibadika dia ny olona azo atokisana fa zay be dia be nge teknisianny nareo ve dia anapo hoe talen'ny kabinetra filohandra Rajoelina dia hikiatra any andafy any nareo ve dia anapo hoe filohan'ny antemerandolona dia matika amin'ny filohandra Rajoelina fa amiko Raholdinina no teny eto Raholdinina ranaivo herinatsona dia Naivo Raholdinina nay Naivokelina rahavavaka zay solomenonareo menao ako tsisy olana amiko zany dia ny hoe zay mavita afaka anatanteraka ny vinan'ny filoham-pirenena no atao ka natanindra dolariny ao zay ny hita mavita anio tsisy olana amiko na mierina dolariny ao tsisy olana amiko fa ny tsy mety amiko dia ny hoe misy olona tokony azo antoka tokony avita satria place sanatria ohatrany hoe ohatrany tany le toerana eto amintsika dia lasa hoe borinena amin'le izy io tsy hay na hiheno zany teneny Naivo Raholdina zay izy mako filoham-pirenena mako ny teny nanambara fa hisokatra amin'ireo mpanao politika na tsy hay io na hisokatra amin'izy amo hisokatra amin'ireo mpanohitra ve sa hisokatra amin'ny hoe mpanao politika rehetrarehetra na teknisiana nefa kosa raha jerena ny tantara dia ireto mpanao politika reto na mpanohitra ireo dia tsy hiditra mety tsy hiditra ao anatin'ny gouvernemanta satria maro amin'izy ireo no naratra maro mbola amin'izareo no mbola mahazo takaitra dia mety izay no ho hanasaritra zany hoe hiditra anatin'ny gouvernemanta ary fahita zareo fa vazaha no mitondra ary fahita zareo ihany koa fa tsy namely ny fitondrana fa manao forcé ary manao forcing fotsiny fa hoe nahavita hoe nanao na hoe tsara tantana eo moa tsika mahita anazy fa izay no fanindrenany gouvernemanta mbola hiresaka tsika mahakasika ny vaovao malaza sy maresaka amin'izao fotoana izao mahakasika ny fijalian'ny jirama mahakasika ny fijaliany ireo rano amin'izao fotoana izao manko manao grevy ireo mpianatra na mponina manerana ny kapitaly eto Antananarivo manodidina Antananarivo dia maty foana ny délestage nefa fizarana ataontsika hoe inona ty malaza manko amin'izao hoe jiron'akoho na hoe panneau solaire na guide solaire iny manko no hitany filoham-pirenena ho vahaolana eto amin'ny fitany sy firenena aiza moa no hisy ataontsika hoe kapitaly eto amin'ny firenena ka hampiasa izany hoe panneau solaire na hoe io raha rariny sy hitsiny raha ohatra ka hoe ianao mizara panneau solaire na hoe io guide solaire io amin'ny fokotany na midezaka na mikodakoda any amin'ny tezaka zay fokotany izay mbola lavitry ny commune izay tsisy jiro na tsisy rano surtout any amin'izareo mbola mampiasa vovon-drano any no mifanentana na mety amin'iny ataontsika hoe panneau solaire iny fa ny kapitaly zany tokony jiro na mafisina amin'izany raha ohatra ka hoe mampiasa panneau solaire io système panneau solaire io dia hanao ataontsika hoe fangalarana jiro ataontsika hoe ho mafy ny fipetraky ny délestage rehefa misy mampiasa panneau solaire raha ohatra ka jira mampiasa panneau solaire na misy olona mampiasa panneau solaire dia fitondrana-pandrakana io misy no hangalatra io jiro na hoe fanapahana jiro ireo mpiasan'ny jirama ho tapahany zareo ny jiro
satria le olona mampiasa panneau solaire de am'izay mangalatra ny gasoil. Eo no hitantsika aza nosy fiampian'ny tosika izay ataon'ny jirama aza mbola mampisy ny délestage sy mahafaty ny jiro sy rano etsy vao maika mitombo ny ataontsika hoe fanapaha-jiro délestage ty raha ohatra ka hoe mifandimindimby andarantsika hoe mifandimindimby manko zany amin'ny hoe jiron'akoho na hoe panneau solaire ifandimindimby zany ny panneau solaire sy ny ataontsika hoe jiro raha ohatra ka hoe amin'ny tanan-dehibe. Zay no hiteraka ataontsika hoe délestage. Eo aza ataontsika hoe tsisy panneau solaire tsisy ninina fa tapaka ihany ny jiro vao maika mo hisy ataontsika hoe panneau solaire. Ny panneau solaire de handimby. Misy manko fomba fiteny hoe hanamaivana ny jirama. Non, raha ohatra hanamaivana ny jirama vao maika manamotika ny jirama. Jirama am'zany hijano hanapaka harisy lerany satria fandimbiasany ny panneau solaire sy ny jiro. Eo no angalarany ireo mpiasan'ny jirama ny gasoil satria ho tapahany izay tiany zareo le izy satria misy panneau solaire. Tsy haiko raha azontsika ny zavatra tiana ho hambara ho tenenina fa izay no fandehany tokony hamafisina am'izao fotoana izao. Tokony ny consommation ny tadiavinao no vidinao nefa am'izao fotoana izao mijaly ny mpampiasa ireo jiro ireo. Zay no mahasaka azontsika roso fa mbola manitsabe mbola ho avy misaotra antsika ny heno.